Production. Sopanga mitarika solahy. Eo ambany fiahian'i Andriamatoa Tinoka Roberto, Minisitry ny Tanora sy ny Fanatanjahantena, sy Ramatoa Madeleine Félicité Rejy Fienena, Minisitry ny Fampianarana Ambony sy Fikarohana Ara-tsiansa, sy Andriamatoa Zoé Kamamy, Filoha maneran-tanin'ny Tsilo Bimiray, ary Ramatoa Annick Sambo Randriamahafaka, Filoha nasionalin'ny Tsilo Bimiray. Ny Association Tsilo Bimiray dia manolotra ho antsika Bal Bevata Menabe Atsimovaky deuxième édition, izay atao amin'ny Cercle Maison Sonerana, izay ho hafanan'ny artiste malaza Tence Mena, Kaleba, Rotsivola. Ny zoma 22 marsa 2090 avy izao, manomboka amin'ny 9 ora mantognaly, fandraisana anjara mirary dia mirary, 1000 ariary. Raty lay ny tantaran'olo fa miavia maro tsika. Tsiribi miray manao raha le io e.